Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ity rindrina ho an'ity ato atsimo atsinanan'i Madagasikara. Aorian'ny fandalovan'izy io dia ny varatra aza indray no hamaritra ny toetry ny andro eto amintsika. Vokatr'izay indrindra dia azo vahana indray izany aloha ny volon'andro ririnina, indrindra indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana sy ny tendrony atsinanan'ny afovoan-tany. Ho hita taratra eny foana araka izany ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraky ny faritra avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana raha toa ka somary ho maloka ny andro any tendrony atsinanan'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro. Raha ny maripana kosa indray dia hisy fidinany kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana sy ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany raha toa ka tsy misy fiovana izay any amin'ny faritra hafa. Ambina ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona vao maraina ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, ny manodidina an'i Mahanoro, Vatovavy, Fitovinany ary Sambirano. Andrahona na Andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Sava, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Alaotra Mangoro ary ny tendrony atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary ho sembanan-drahona kely aza ny vao maraina ny any amin'iny amorontsiraky ny faritr'i Boeny iny fa hisava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana malefaka somary miatoato ny any amin'ny manodidina ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Ho maloka kosa ny andro any amin'ny Alaotra Mangoro raha toa ka ho lalovan-drahona ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny ilany andrefana sy any amin'ny faritra atsimo ary atsimo andrefana moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka be ny masoandro. Ny vinan'ny maripana indray eo amin'ny 12 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny afovoan-tany, manodidina ny 20 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka ary ny atitaniny ny faritr'i Melaky sy Menabe. Ny vinantetry ny andro, ny zoma kosa indray ary dia mbola azo vahana hatrany aloha ny orana malefaka somary miatoato any amin'iny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Ho maloka amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Alaotra Mangoro, Vatovavy, Fitovinany ary ny tendrony atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Beny. Ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 11 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, mety hananika hatramin'ny 29 degre mihitsy aza moa izay any amin'ny faritr'i Vakinakaratra. Morontsiraka atsinanana, eo amin'ny 19 hatramin'ny 32 degre ary manodidina eo amin'ny 21 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Ho tafakatra hatramin'ny 37 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Vinan'ny toetry ny andron'ny sabotsy ary namanana antsika sahady dia hahazo orana hatrany ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, torak'izay ihany koa manodidina ny Sambirano. Andrahona mitsitokotoko na andrahona amin'ny ankapobeny ny any amin'ny faritra avaratra sy any amin'ny manodidina ny Sofia. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny 11 hatramin'ny 30 degre ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Ho tafakatra 36 na 37 degre maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.